Tarika Donia eto Anosibe. Ny nahatonga ny Donia moa ity tany ity zany ny atao hoe Donia amin'ny fomba filaza fiteny avy aty avaratra aty. Izany hoe ny tany no mampiray, ny tany no nampiray anay fa ny fiavianay raha samy eto Madagasikara dia ny misy an'i Sanio avy any Diego Suarez, misy an'i Guillaume ao amin'ny percussion avy any Diego Suarez dia Eric ao amin'ny gitara basse avy any Antananarivo. Dia fitambaran'izay tontolo nampitambatra anay izay no nahatonga an'ilay anarana lasa Donia. Dia teto Anosibe no nihaonanay dia Donia Anosibe, izany hoe teto amin'ny tanin'ny mpanjakavavin'ny Salegy ny Donia, eto amin'ny tany nisy ny festival ngeza indrindra teto Madagasikara ny festival Donia, dia teraka ny Donia aty aoriana ity tany ity izany, tany boribory, boriborin'ny mozika. Ny activité ataonay moa araka ny maha hoe teto no nampihaona anay rehetrarehetra izay dia mozika izany aloha ny fototry ny fiainanay eto Nosy Be. Izany hoe mozika tsy fitendrena ihany fa fizarana satria misy koa ny fampianarana zavakanto sy dihy sy fianarana percussion, djembe ho an'ny ankizy kely. Fampahafantarana ny mozika izany no nataonay eto Nosy Be hoe ivelan'ny fitendrena sy ny fiainana rehetra. Mozika, mozika amiko hery izy io. Hery anankiray nentin'ny olombelona niarovany tena, nitsaboany ny fanahiny, nitsaboany ny tenany. Izany hoe ny mozika izany amiko fiainana izy io. Fiainana mihitsy. Ny torohevitra ho an'olona te hanao mozika, vao nahafantatra fotsiny anao hoe te hanao mozika, dia efa tia mozika sy efa mpanao mozika ianao izay fa eo amin'ilay hoe ianao tsy manao manatanteraka an'ilay eritreretinao fotsiny fa matoa ianao nieritreritra hanao mozika efa manana mozika ianao izay. Dia avoay dia tsy tazomina le sary ao anatin'ny saina sy ny feon'ny fieritreretana tonga dia avoaka eo ny eo. Tsy tazomina. Fa tsy ny mozika izay amin'ny maha fanahy anazy izay, amin'ny maha fiainana anazy izay dia zavatra miara-miaina amintsika isan'andro. Tsy voatery ny mpitendry ihany no olona mikirakira mozika fa vao mieritreritra tia mozika dia avoaka ilay izy. Zay ny conseil, avoay ilay izy, tonga dia avoay. Anao ko maregny tamtam Adila be zegny tsy amy tantarangano Anao ko maregny tamtam hoe Adila be zegny tsy amy mikalokalo Hey! Anao ko maregny tamtam Adila be zegny tsy amy magnanangano Anao ko maregny tamtam hoe Adila be zegny tsy amy mikalokalo Latsaka hariva mody masoandra Zay magnano afon-dasy Mandeha aponga mitendry gitara Miaraka amin'ny dady lahibe Hehe Latsaka hariva mody masoandra Zay mandetry afon-dasy Mandeha gitara, mandeha aponga, mandeha faray Miaraka amin'ny dady lahibe Anao ko maregny tamtam Dila be zegny tia magnanangano Anao ko maregny tamtam hoe Dila be zegny tia mikalokalo Anao ko maregny tamtam Dila be zegny tia magnano angano Anao ko maregny tamtam hoe Dila be zegny tia mikalokalo Izy magnanatra. Toa mampianatra izy feno kolontsaina rango fagola-tany izy magnanatra izy koa mampianatra izy feno kolontsaina fagola-tany. Anao ko maregny tamtam Ela be zegny tia magnanangano Anao ko maregny tamtam e Ela be zegny tia mikalokalo.